Miarabantsika rehetra mizara roa ny krismasy raha toko rakorsi be ny fanazavana. Ny voalohany dia ny krismasy izao tontolo izao ilay solstice d'hiver fetin'ny hazavana niainga tamina histoire kultura nordika ry zareo tafaratra aty ilabolatany avaratra zany ny Europeana zany izay ilay krismasy voalohany. De io le fetara be fotsiny ary culte païenne be le izy satria zay no antondren'le arbre de Noël ireny calèche ny cadeau de Noël modernisé kely izy avec père Noël sy ny sisa mifangaro amin'ny resaka numérique amizay ny guirlande toeto ny sapin etc etc. De any amin'ny tanomanitra moa izy de nofo be tsy hoe tsy nofo akory lay tany manan-karena teo salon nordika fa misy évolué izy io fa aty amin'ny tanomanitra izy de reny le mamoatatatra tonga de le zavatra vulgaire be le hitanareo le bagara eny an-dalana amin'ny sasakalina miandrikendry tohana miandry vehivavy ry zalahy dia olany vakimantany tovovavy kely zavatra ohatrohatr'izany zany tena hitanao mihitsy culte païenne zany satria lay esprit mianime an'izany rehetrarehetra izany ary mahatonga an'ilay violence sy lay abomination animé ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Zay ny tapany voalohany zay. Ny tapany faharoa kosa ny krismasy dia fety katolika izy io. Fety katolika hoy iaho fa tsy fety biblika satria tsy mentionné ao amin'ny baiboly mihitsy hoe naterahany Jesosy Kristy tsy ao anatin'ny fête, cette fête juive zany ny tiako tenena amizay fa mijanona ho fety religieuse ry zareo katolika no namorona an'io tamin'ny concile de Nice de notapahana tamizay hoe andao sika ry zalahy ifanaraka zareo samy gradé tao zany hoe hoteletsika andro naterahany Jesosy ny andro an'io 25 décembre de tsy fantatro hoe comme par hasard ve sa nijeren'ny intelligent tam'izany manokana mihitsy tombo fanitsy amilay vanandro ny solstice d'hiver le izy ve sa tena hoe comme par hasard nitombe tamin'io la izy. Bon za tsy mivory tao fa ara-tantara tsy fantatro ze elite any amin'ny katolika any possible mahay an'izany fa tsy midévoiler an'le secret fotsiny izy. De amin'ny fety katolika azy dia ny fiangonana teraka tamin'ny katolika rehetrarehetra zany même ny évangélika azadiny fa na ny évangélika be da be reo milaza azy charismatika reo teraka avy ao amin'ny katolika ihany ny signe réveil de niteraka branche be da be mihitsy. Za tsy manameloko an'izay mifete sy tsy mifete tsy izy itirako zany. Andriamanitra mandinika amin'ny fosiny fo fa za fotsiny miezaka mizara minimum au maximum zay tokony ho zaraina ity amin'ny tambatsotra sy eto amin'ny TPJT hamonana fiadananantsika sy voninahitran'Andriamanitra ray tsy tosy Jesosy Kristy zany anetreo fotsiny. Amaranako azy par rapport am'izay hoe zavatra anankiroa zay de teo ny teny hoe tsy fety biblika za koa tsy manameloko an'izay tsy mankalaza ihany koa fa ao anatin'izany rehetrarehetra zany amaranako azy ny tena tiako tsindrina de hoe ny toe-po toe-panahinao amin'ny fifandraisanao amin'ny Jesosy Kristy zay ny tena important. Zay ny tena important zay. Second degré ny ambaratonga faharoa tiako tsindrina ihany koa de hoe raha ohatra ve ny vanim-potoana tahaka izao ahafahanao mizara kely ny mahantra ahafahanao mizara fitiavana am'izay tokony ho zaraina an'izany tsy hitako zay problème am'izany ahafahana mampita ihany koa ny naissance ny filazantsara amin'ny ankizy anankiray satria zadiny fa nitenako miresaka aminareo zao dia tamin'ny alalan'ny zavatra ohatrohatran'izany ihany koa nafantarako an'izany hoe misy Jesosy Kristy misy ny filazantsara misy ny fiainana manakizay de nitombo rehefa lehibe tao anatin'izay tontolo ara-panazay dia nariko ny fahazazana zany hoe nariko zay resaka hoe miaina Krisy zay miaina arbre de Noël
miaina sasakala, miaina sinisisa be da be fa comme tout le monde afaka misy crèche eo tsy mampaninona ana afaka misy sapin de noël tsy mampaninona ana na de manany any raha hoe sampy noely misy guirlande eo misy cadeau misy calèche eo misy fety eo misy abomination tsy mampaninona ana mihitsy zany rehetrarehetra zany satria fantatro zay no koa fantatro ny lanja ny fanahy masina atao anatiko ihany koa sy ny fitehirizan' Jesosy Kristy ary am'izay fitehirizana azay mifikitra aminy ihany koa zay ny tena zava-dehibe zay sady ampitaiko aminy ihany koa ny mesazy zany hoe miaina tsara an'le hoe ety am'ity zao tontolo zao ety no iainana n'zany rehetrarehetra izany miaina ny zavatra iainana zao tontolo zao tenako jusqu'à hatramin'ny degré any hoe fahoriana nefa kosa matoky satria fantatro ny valeur'an'lay atao anatiko lehibe lay atao anatiko no izao tontolo zao donc zany mipetraka foana ny équilibre ho azy zany sy témoignage manao partage ao anatin'ny hoe fety zao tontolo zao ao anatin'ny hoe fety religieuse ao anatin'ny hoe tsy mankalaza ihany koa ao anatin'ny débat be da be isan-karazany ao anatin'ny fitsaratsarana fahatany ao anatin'ny affirmation gratuite ao anatin'ny provocation sy ny sisa be da be zay afaka ilazantsika anazy fa misaotra ny tompo ny dililo fansorana dia manitra tsara ary manetoeto ary tena hoe mitsonika tsara mihitsy ho voninahitr' raitsy toa sy Jesosy Kristy zanany ary surtout tena hoe manamandina ny tabernacle sy ny fanaka rehetra mihitsy tena isorako mihitsy Jesosy Kristy fa ny tena tenena am'izany rehetrarehetra zany de lay équilibre lay ivo ao anatin'ny zavatra rehetra dia manarina mampijoro mampitsangana ary mampitoetra foana Jesosy Kristy sy ny voninahiny ao anatin'izany rehetrarehetra izany zay mikasika an'iny resaka krismasy iny somary ny fitipitino sy nataoko isindalana be ny fanazavana après ny tsiraray samy manana an'izay anatin'ny lohany any samy manana an'izay tiany tenenina any samy manana an'izay anazavany azy any zany hoe wawawa sy ny blabla sy ny tsy haiko je sais pas tsy tehiteny zavatra betsaka satria samy miteny zay teneniny ny betsaky ny ampo ny tenenany vava zany de samy manana ny interprétation any tsiraray sy ny zay te blâmer de blâmer zay manana jugement de manana jugement zay manana marteau de mively marteau zay manana zanatsipika de mandefa zanatsipika sy ny sisa rehetrarehetra responsable am'izany tsiraray ary samy modinina am'izany tsiraray fa zay fotsiny mbanjaraiko atsika mikasika n'ity resaka krismasy ity de mino fa misy zavatra vorainao anatin'izany mirasoanao de tononoko aminao foana ny fiadanany tompo sy ny fahasoavan'ny tompo Jesosy veloma tompoko